Afaka fotoana fohy isika dia handray an zareo avy ao amin'ny hazakaza-tsoavaly PMU Madagascar, PMU vola be, izay milalao ihany no mahazo, tsy maintsy miteny foana mandrapatonga anazy manao essai micro isa isa isa, mandeha ve? Mandeha? Mandeha tsara. Ao ary, inona ny vaovao anao? Miarahaba antsika rehetra aloha dia miarahaba mpijery ihany koa, ny vaovao dia misy isan'andro, anisan'izany tonga dia mihazakazaka be satria niakatra Miakatra ary miakatra foana ny isan'ny mpilalao izay nahazo. Anisan'izany ary amin'ity androany ity efa tafakatra hatrany amin'ny 3075 928 ny isan'ireo efa nahazo. Raha ny mpanapitrisa kosa indray dia efa tafakatra hatrany amin'ny 632. Izay izany ny mpanapitrisa aloha raha miaraka amin'ny PMU Madagasikara. Satria nahoana? Vola be isan'andro ny lalao PMU Madagasikara, manomboka ny alatsinainy hatramin'ny sabotsy. Fa raha ny club course kosa no resahantsika, mbola lalao PMU Madagasikara ihany io ny hariva tontolo, manomboka ny alatsinainy izany ary hatramin'ny alahady folakandro. Tonga eo amin'ny mpilalao ilay nahazo kosa ary nampiakatra an'io mpanapitrisa io. Ny lalaoviny an, Carte plus, tsy voatery hoe quinte plus ihany ny vola be amin'ny lalao PMU fa na carte plus ara no lalaovinao fa vola be koa zany na tiers hainy finaingo tsara mihitsy. An za aloha raha vao mahazo de efa mety amiko foana na vola be io de amiko de efa vola be foana io. Marina n'inon'inona izay. Mpilalao iray ara nahazo ny ordre carte plus tamin'ny sabotsy teo, ny lalao na ny tapakila novidiany tao amin'ny point de vente vaovao be tany Ambilobe, Ambilobe. Faritra Antsiranana iny. Tany izy no nilalao nividy an'ilay tapakila, carte plus no nilalaoviny, nahazahoany hatrany amin'ny quatorze millions huit cent quatre-vingt cinq mille ariary na soixante quatorze millions mahery ny vola azon'ilay mpilalao iray tany Ambilobe nisafidy nilalao ny karazan-dalao carte plus. Ny hazakazakitsika androany kosa indray, tongava milalao Rina, tongava milalao i Haja, Tongava milalao ny namantsika vahiny ato Solofo, azafady, tongava milalao Solofo a! Ny moto anie azo lalaovina fa ny PMU Madagasikara koa afaka ilalaovana. Finaingo tongava milalao rehefa avy eo fa. Za fa manao foana. Ohatrinona aloha le androany fa tsy. Efa maherin'ny 501 millions, atsasaka miliara mahery io moa Rina. Tena Mbola ah, tsy tara, afaka. amin'ny 2 ora sasany vao mikatona Fa ny zay point de moa vente mahazo PMU. zay moa mahazo milalao. A- Afaka milalao Hay moa nareo. satria zay tsy mpiasan'ny PMU. Afaka milalao nareo. Eh, afaka manome sopapa. Mpanosika PMU fotsiny zay fa tsy. Voa mafy ihany anie Josy tsy afaka milalao e. Nefa zay milalao ihany no mahazo. Eh, efa fitsipika mipetraka ao anatin'ilay orinasa io izany dia tsy maintsy arahana e. Fa kosa ny ny eny aloha tsy tohiziko Aza intsony le tohizana. resaka. Afaka milalao Aza tohizana. Ok zay, ok zay, ok zay. Tontona antsika androany zany io mbola miampika ny eto an-tapitrisany maro raha ny mpifaninana tratran'ny sazy kosa satria misy tratran'ny sazy amin'ireny mpifaninana amin'ny hazakaza-tsoavaly ireny. Novesarana izy zany satria nahoana? Matanjaka loatra. Matanjaka tsy mitovy amin'ny mpifaninana hafa. Ein zay. Izy zany biturbo raha dinihana androany e, nefa ny sasany atmospherique tsotra fotsiny. Numéro huit Ah, mahay lery a! Mahay izy a! Mahay izy a! Numéro huit zany androany ho antsika ireo, nampitomboina telo kilao be izao ny vesatra hoentiny, raha oharina amin'ny hazakazaka farany nataony. Ny numéro 12 kosa nampitomboina antsasa-kilao. Zéro virgule cinq izany ny vesatra nampitomboina taminy raha noharina tamin'ny hazakazaka farany izay nataony. Ny favori androany sao dia mba tianareo ho raisina? Tsy sopapako fa favori. Numéro un dia numéro cinq dia numéro 12. Un, cinq, 12. Le 12 io le Favori. pénalisé 0,5 kilo. Ein. Favori Io tiako fotsiny ohatran'ny clé 12 io. Tiako ohatran'ny clé 12. Ein, ary ohatran'ny R 12 ny niteneninao Ohatran'ny tamin'ny R12 finaingo teo. Ein, R 12 ny finaingo. Moteur R 18. Ein, moteur R 18. Ein, Mety mety hisy be mihitsy. Sao dia misy Hay fanontaniana kely hoe mba hazavao hoe inona ny dikan'le combiné misy idirany amin'ny combinaison sa tsy Amin'ny amin'ny rallye ireny ve? Ya, satria nahoana moa? Mini fusée. Misy id- mitovitovy ihany zany satria izao, ny combiné dia fahafahanao milalao, ohatra ny quinté plus atsasaka miliara mahery androany, afaka mividy ianao soavaly mihoatra ny dimy amin'ny quinté plus. Ilay dimy tonga voalohany takiana aminao, f'enao manana fahefa-mividy, mividy soavaly enina, fito, valo, sivy, folo. Misy mpilalao mividy an'izany an! Dix chevaux no vidiny. Fa izao, alaharo tsara. Vidiny. Ilalaovana zany? Ilalaovana. Tonga de dix chevaux. Ay vécu andeha hividy soavaly aho. An. Vécu andeha ho any Andravoahangy aho hividy soavaly. Raha hividy soavaly ianao de etsy ampitan'ny supérette zao misy point de vente PMU de afaka mividy soavaly eo ianao fa Ay mety. zay dikan'le izy. Ay ve. Afaka mividy. Zay a ilay. Zany anazy telo ihany no vidiana. Soavaly telo. Mety zany solofo. Telo. Mety zany. Tiercé. An. Zay zany an, afaka mividy an'ilay soavaly folo iny ianao, de ianao fotsiny mandahatra azy tsara, zay ny atao hoe combiné finaingo a, na carte plus ary azo lalaovina combiné, zany hoe ny soavaly efatra ny chaîne tadiavinao nefa ianao mividy soavaly fito, valo, enina, manana tombony be anie ianao e, soavaly enina ny hijerena an'le efatra tonga voalohany ve tsy hahazo tombony, fa io moa arakaraky ny fahefa-mividy ny mpilalao, tsy terena an. Dia eo koa ny tiercé. Aa tsy terena na vozonana. Dia ity amaranako azy. Aa. Fa azafady, ary ianao miteny hoe amin'le carte efatra no tedavina dia ohatra hoe mividy soavaly enina zao, de amin'le enina reo vidiana reo an, Tafiditra amin'ireo ny efatra. tafiditra amin'ireo ny efatra, Fa tsy fa tsy nalahatra. le tsy le efatra Nalahatra nalahatra. voalohany. De ahoana Mahazo sa tsy mahazo mahazo? ve Fa sa tsy tafiditra mahazo? ao anatin'ilay Anatin'ilay tapakila enina. enina, Ah. mahazo ianao fa saingy izao, Ilay Désordre filaharana zany. mitsambikimbikina ary fa tsy lasa aloha le tokony tany aloha, tratranao foana ny ordre. Fa raha ohatra izy ka tena hoe ohatra ataontsika tsotra be e, un deux trois quatre cinq six ny vidinao ny vidinao. De zay mihitsy le filaharany. Zay ny vidinao nataonao filaharany e, de mivaly ny hazakazaka un deux quatre trois, henoy tsara, un deux quatre trois, ny anao un deux trois quatre six. Hitanao zay le un deux trois quatre ao anaty tapakilanao fa saingy nenao ilay quatre tao arinan'ilay trois, ny valin'ny hazakazaka ny quatre tao alohan'ilay trois, desordre no azonao. Fa tsy maninona io na tany amin'ny faha enina ara vao nisy an'le quatre nenao. Fa raha vao milahatra fotsiny zany na mitsambikina ary izy fa milahatra azonao Mahazo désordre ordre fotsiny. foana de Ah. fa raha ny tany aloha ny valin'ny hazakazaka un deux trois quatre ny anao un trois quatre deux Ah. De pas de désordre zany désordre. fa saingy raha ohatra ny anao ka six chevaux un deux Ah. 13 six trois quatre ordre anie zany e asorinao fotsiny le six 13 de le trois quatre miakatra ho azy avy hatrany manantona an'le un deux de ordre ho azy anie Fa zany izy nge ao anatin'izay zany zao izy mahazo tiercé, ordre tiercé. Sa satria izy Tic tsy trois satria ndray izy tsy zay. nilalao tiercé izy tamin'izay. Ah, tsy nilalao tiercé izy fa De raha foibe izy nataony tamin'io. tapakila tic trois io Ah. tratra ny tiercé. Tonga de Tratra. Tic trois le tiercé de quartier de anona. Zany hoe zany. Bam! Tonga de vola be ny tic trois. Tic trois zany vola be foana e. Zay mba hanina fa amaranako azy angamba. Menatra. Ah, amaranako azy zany Menatra. e. Amaranako azy rina aloha vetivetiky. Ah, raha atsasaka miliara mahery ny quinté plus androany, mbola mahery lavitra an'izany ny sixte. Misy sixte koa isan'andro amin'ny lalao PMI Madagasikara. Ah, mangamanga ny lokony ao anaty, ah, fandaharan-dalao. Ity ny quinté plus le maintimainty de ny sixte mangamanga. Ah, vitsy dia vitsy ny isan'ny mpifaninana zay ny tombony amin'ny sixte ary lalaoviny isan'andro ny tirelire. Androany zao dia 12 partants fotsiny. 12 partants nefa ny tirelire efa 572 millions mahery. Ao anatin'io 12 partants ny safidiananao ny enina tonga voalohany. Zay maha sixte azy. Tongava amin'ny lalao fa sixte, bam, poka be. Raha tahinjanahary zany ianao ka sady mahazo quinté plus no mahazo sixte tonga de milliardaire. Raha ohatra hoe sixte zany de vidiana izy 12, de sûr fa mahazo. Atao Atao combiné. Fa saingy alaharo tsara. Mahazo ka. Mahazo, De tonga mahazo, de tonga de mahazo. vidiko le fe smart any jaune le tôbila jaune. Tena zay. Azo atao tsara Am'le mividy an'io piston lafo be. chevaux io. Am'le piston lafo be. Ah, tonga de anaovako ranonako. Piston anankiray nefa 20 millions ko. Eny e. Mahavidy Voavidy soavaly ka. ray zany tena izy. Soavaly ray zany. Soavaly ray tena Soavaly izy. reine. Raha tsiahivina isika ny tokantrano any a, dia nisy resaka nifanaovana teto a, resaka hazakazaka be dia be satria hazakazaka moa ny fiainana. Ao anatin'ny hazakazaka tamin'izany ny hazakazaka fiarakodia, hazakazaka moto, hazakazaka soavaly.